fifaliana riavana malala no azontsika miona to zao miara-miainy ny tenyandriamanitra indray mafantana sitrapon'andriamanitra ary indrindra raisika sakafo-panahy amin'ity andro mentompo antsika ity ho aminareo zay olombo fidy araka amin'ny farahana raha teo izay n'andriamanitra ray amin'ny fanamasina amin'ny fanahy ho amin'ny fanarahana sy ny famafazany rahany Jesosy Kristy ampitomboana ho anareo ine ny fahasoavana sy ny fiadanana amen. Talata 13 janoary 2020 imanjinantsika aloha hevitra hoe mahefa ny zavatra rehetra ny tompo andeha ry havana sy dera sy ankalazan'andriamanitra isika avia aoka isika iobany Jehova aoka isika hanao fifaliana ho amin'ny vatolapo famonjenantsika aoka keo anatreny amin'ny fideransika aoka hanao fifaliana ho azy amin'ny fiheransika f'andriamanitra lehibe Jehova ary mpanjaka lehibe ambonin'andriamanitra rehetra izy amen. Yeah.
tsony kasi atao mitsony. Mivavaka isika. R'Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masino nisaotra noho ny andro nomenao anay indray anio. Midera sy mankalaza ary nome voninahitra narinao masina izay. Tompo, mamindrafo aminay ary mamelany ary kafa-panota mahantra izay. Miasa fanahy masino aminay raha hovakina sy andraisanay ny afatra ny mofinaina avy aminao ny amin'ity anio ity indray. Dia aminaran'i Jesosy Kristy ilay teny tonga nofo ny ivavahanay. Amen. Ny mofinaina ho antsika amin'ity anio ity ravina malala dia hitanao amin'ny epistely soratan'i Paoly ny Romanina. Romanina 9:1-5. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary amin'izany dia tsy misy fanameloana ho amin'izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Fa ao amin'ny Kristy Jesosy lalàn'ny fanahinaina no nanafaka ahy tamin'ny lalàn'ny fahotana sy ny fahafatesana. Fa izay tsy hain'ny lalàna satria ny nofo no nalemy azy, dia vitan'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny zanany, naka ny endriky ny nofo ota sy ny amin'ny ota, ka nanameloka ny ota tao amin'ny nofo, mba hatanteraka ny fahamarinana ilain'ny lalàna amintsika, izay tsy mandeha araka ny nofo fa araka ny fanahy. Fa izay araka ny nofo dia mihevitra izay zavatry ny nofo, ary izay araka ny fanahy kosa mihevitra izay zavatry ny fanahy. Fa ny fihevitry ny nofo dia fahafatesana, fa ny fihevitry ny fanahy kosa fiainana sy fiadanana. Satria fandrafian'Andriamanitra ny fihevitry ny nofo, fa tsy manaiky ny lalàn'Andriamanitra izy, sady tsy hainy akory izany, ary izay ao amin'ny nofo dia tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ho aminareo ny fiadanana, ny mofinaina ho antsika ndio rehefa nandrenesika teo Romanina 9:1-5, dia milaza indrindra ny famonjen'i Kristy mino azy, izay miatomboka amin'izao fiainana izao ary mbola tanterahana mandrakizay. Ka inona izany famonjen'Andriamanitra antsika izany? Amin'ny alalan'ny firaisana amin'ny Kristy. Amin'ny alalan'ny firaisana amin'ny Kristy. Ary amin'izany dia tsy misy fanameloana ho amin'izay ao amin'ny Kristy Jesosy, ho ny andiny voalohany. Milaza izany fa tsy hoe lohana intsony izy izay efa nao marin'Andriamanitra. Ny hoe ao amin'ny Kristy dia entina manambara ny firaisan'ny kristianina amin'ny tompony, dia Jesosy Kristy. Ny olona efa vita batisa no antsoina hoe ao amin'ny Kristy, satria efa niraisina ho isan'ny fiangonana, izay tenan'i Kristy rahateo. Izany no ilazana ny mpino ho ao amin'ny Kristy. Amin'izany dia tsapan'ny kristianina fa velo ao anatiny sy ao an-tsainy ny fanahin'i Kristy, izay mitarika sy mampahery azy. Ny fiarahana mivavaka sy ny vavaka atao manokana dia samy atsapany izany firaisana aminy sady mitarika ny mpino hiara-miasa ampandroso ny fiangonana, satria samy momba ny tenan'i Kristy izy rehetra. Famonjen'Andriamanitra antsika amin'ny alalan'ny fanahy masina, izany koa ry havana. Fa ny fihevitry ny nofo dia fahafatesana, fa fihevitry ny fanahy kosa fiainana sy fiadanana. Ho ny andinin'ny fahaenina. Ny fanahy masina araka ny fampianaran'i Paoly, ery avy amin'Andriamanitra izay mikendry hampanjaka ny fitiavan'i Kristy ao amin'ny fiainan'ny mpino. Ny olona tsy toeran'ny fanahy masina dia velomin'ny fitiavan'Andriamanitra ka mihevitra izay momba ny fiainana sy fiadanana araka an'Andriamanitra. Satria ny fanahy masina no mampidina ny fitiavan'Andriamanitra ao am-pony, manome fitoniana ho an'ny fo sy ny saina ary ny herirehetra, izay tsy manao ny sitrapon'Andriamanitra kosa dia tafasaraka amin'ny loharan'ny haim-panahy ary fahafatesana ny vokany. Ry havana malala, saina izany teo an'Andriamanitra ery ny voninahitra. Amen. Mivavaka isika. Andriamanitra, misaotra anao izay ny mofinaina nomenao anay, ka nilazana ny tena famonjena antsika dia amin'ny alalan'ny firaisana an'i Kristy sy amin'ny alalan'ny fanahy masina. Mivavaka aminao izahay ho an'ny fiangonan'i Jesosy Kristy ny amin'ny ijoroana marina ny amin'ny famonjen'i Jesosy, ary ny fanahy masina iorenan'ny finoana marina ny amin'izany famonjena izany. Ko ampirizo ny fiangonanao. Mivavaka aminao izay Tompo, ny anasitrahanareo marary, ny hitahinao ny asa fitsaboana, ampinono ireo azony manjo, fonjeo ireo manitra sy sahirana ka tohaninao ireo marefo zokiolona. Tompo, tahio ny fiazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara, ny fianarana, dia miarovana tahio ny firenenay. Mivavaka ahy dia tao amin'ny anaran'i Jesosy mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay ny vavaka manao hoe: Ranay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo any anio izy anona sahaza ao anay,
ary mamelà ny erikay tahaka ny namelana izy meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raha sy mifona riavina malala ny tsotra natolotra anao minaran'i Jesosy Kristy. Aza matahotra anao fa momba anao aho, ary aza mierikerika foana fa izao n'Andriamanitra aho, mampaheranao aho sady mamonjy anao. Mitantana anao tanaka avana amin'ny fahamarinako aho. Amen. Teo an'Andriamanitra ery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.